Tomboko lahy sy tomboko vavy. Ny fiarovana ny sosinozone dia manan-danja tokoa satria manana anjara lehibe amin'ny fiarovana ny zava-manan'aina eto ambony tany. Ny fisian'ny sosinozone eny abakabaka eny no manivana ny taratra ratsy teraky ny masoandro toy ny UVA sy ny UVB izay miantefa eny an-tany nefa raha tsy misy ny sosinozone manaka anazy. Izany dia miteraka voka-dratsy maro amin'ny zava-manan'aina. Ho antsika olombelona dia eo ny areti-maso, ny katarakta ohatra, ny fahanjambana, ny kansera-ny hoditra, ny fienenan'ny hery fiarovana, ny fahamombana. Raha ho an'ny zava-manan'aina hafa sy ny tontolo iainana indray dia miteraka fikorontanan'ny toetr'andro ny fiantraikan'ireo taratra ratsy ireo ety an-tany, mamono ireo biby madinika sy zava-maniry madinika aty anaty ranomasina ary na ny fitombon'ny zava-maniry aza dia tsy lavorary. Madagasikara moa dia ao anatin'ny firenena maneran-tany manaiky ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny fiarovana ny sosinozone. Toy ireo firenena ireo dia manamarika ny andro maneran-tany ho an'ny fiarovana ny sosinozone isika, izay ankalazaina isaky ny faha-12 ny volana septambra. Ity andro ity koa dia manamarika ny mazava-dehibe ny fiara-miasa maneran-tany amahana ny olana ara-tontolo iainana. Izany fankalazana izany dia ahafahantsika manamafy ny fanentanana fa ny sosinozone dia tena ilaina amin'ny fiainana eto ambony tany ka tokony arenina amin'ny alalan'ny asa. Ny fampiasana fitaovana toy ny vata fampangatsiahana, ny congélateur, ny entina fanosika amin'ny bomba misy ranomanitra, ny climatiseur sy ny sisa izay mbola mampiasa ny entona tsy mifanaraka amin'ny fiarovana ny sosinozone tokoa mantsy no miteraka fahasimbana na lavaka amin'ny sosinozone. Ny firenena maneran-tany arak'izany dia miara-mientana iarovana ny sosinozone. Izany dia iarahana amin'ireo manam-pahaizana isan-tsokajiny, ny orinasa sy ny indostria vaventy ary ny teknisianina mikerakira fitaovana mampiasa entona mifandraika amin'ny fampangatsiahana. Ny lohahevitra ny fankalazana amin'ity taona ity dia de la science à l'action globale, na hoe miainga amin'ny siansa ary mipaka amin'ny asa maneran-tany. Azontsika ambara amin'izany fa ny fikarohana natao na ahafahana nahafantatra fa ny fanaovana tsinotsinona ny fiarovana ny sosinozone sy ny asa mifandraika amin'izany dia misy fiantraikany amin'ny tontolo iainana sy ny voary ao aminy. Misy fiantraikany amin'ny sehatra asa rehetra eto ambony tany izany satria samy mampiasa ireo fitaovana ireo avokoa ny olona rehetra. Noho ny ezaka efa natao sy mbola tohizana dia tsapa fa efa manaraka ny toromarika iraisam-pirenena ny sehatra rehetra voakasika ity fampiasaina entona fampangatsiahana sy fitaovana mampiasa entina fampangatsiahana ity. Mifanometanana ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy, ny ministera ny indostria sy ny varotra, ny fadin-tseranana ary ny gasnet amin'ny fanivanana ireo fitaovana mbola mampiasa ny entona mpanimba. Ankehitriny dia tsapa mihitsy fa efa manolo sy manala ireo fitaovana sy entona tsy ilaina tsony ny eto amintsika. Izany dia noho ny fiofanana omena ireo teknisianina mikerakira vata fampangatsiahana ao anatin'ny Union des frigoristes de Madagascar ny fanakanana ireo akora voarara tsy hiditra eto Madagasikara ary ny fanakanana ireo fanafarana tsy mifanaraka amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena. Ny anjarantsika rehetra dia ny fanamafisana ny asa fanentanana sy manaparitaka ireo vaovao tsara ho fantatra miantraika amin'ny fiarovana ny sosinozone sy ny fiantraikany amin'ny fiainana eto an-tany. Raha voary ny sosinozone dia ny fiainantsika sy ny taranantsika no iaina anatin'ny tontolo iainana milamina. Andao ifanentana ary sika, andao samy tonga saina fa rehefa miresaka fiarovana ny sosinozone dia manan-danja avokoa ny fihetsiky ny tsirairay. Misaotra tomboko lahy, mankasitraka tomboko vavy.